Ry voaka malagasy tia tanindrazana mitaky ny amerenana ny tany tandalàna fanajana ny lalam-panorenana ary ny sotoavina mamalagasy. Faly tokoa afaka miresaka aminareo amin'ny alalan'izao fahitalavitra izao na amin'ny alalan'ny radio ahafahako manazava mitondra aminareo ny zavatra misy aty ivelan'ny Madagasikara. Nefa koa misy zavatra tsy maintsy hofantarin'ny malagasy satria adidy aman'andraikitro ny milaza an'izany amin'izao fotoana fanaovana ny fampielezan-kevitra, fandresen-dahatra ary koa ny ilazana ny zava-misy sy ny zavatra tsy nilazaina hatramin'izay. Milaza aminareo aho satria hatramin'ny nahatongavako tatia ivelan'ny Madagasikara, taty Afrika Atsimo, dia tsy mbola tapaka na indray mandeha ary raha vao nisy resaka momba ny hoe fijerevana ny famerenana indray ny filaminana ty Madagasikara, famerenana indray ny tany tandalàna ary indrindraindrindra famerenana Madagasikara eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Fantatritsika tsara fa nitranga zao krizy ara-politika zao dia tonga koa ny krizy ara-ekonomika ary ny krizy ara-tsosialy. Tsy mamela angina milon'izao fifidianana zao andro vitsy sisa dia ho tonga ny 25 ny volana oktobra 2024 andanantsika rehetra anefa ny didy koa miantso mivoaka malagasy rehetra mba samby anefy zany didiny zany. Iarahantsika mahafantatra, iarahantsika mahita fa fifidianana tsy mitovy amin'ny fifidianana rehetra ty fifidianana ohatrerintsika 25 ny volana oktobra ho avy zao ty sy ny manaraka. Fifidianana natao ambyloetra hoy aminareo ary fifidianana nanilikiliana, fifidianana nitsabatsabahany vahiny natao ambyloetra satria tsy nanaja nanana-tanteraka zay rehetra ny fanarahana sy nosoniavina na teo anivon'ny malagasy na teo anivon'ny firenem-be afrikanina ary nanilikiliana satria tsy navela isafidy zay olona tiany hitondra azy ny malagasy ary nitsabatsabahany reo vahiny satria vitany hatramin'ny fanovanany lalàna fototra, fanapahan-kevitra zay niraisin'ny mpitsara ary ny fanolonana zay hitsara ny fifidianana CES. Tsy mbola nisy ohatr'izany teto ambonin'ny tany, tsisy fifidianana ohatran'ity fifidianana ity. Izay ny lazaiko aminareo hoe fanampintsika malagasy ny mandresa an'ity fifidianana ity. Ka dia vidio ary Dr Robinson Jean-Louis, tsy mbola tapako hoy aminareo na indray mandeha ary ka tsy nanatrika na nandefa olona anatrika ny fivoriana zay natao tatia Afrika mikasika Madagasikara. Ny antony de tsotra satria misy fifanarahana anie, nisy an'ireny communiqué reny na fanambarana reny, nisy an'ireny décision reny tsisy nitanterahana na ray ary. Ny mampalahelo dia tsy nampahafantarina an'izao tontolo zao fa dia natao amboletra ny fanapahan-kevitra zay nitranga hanaovana an'izao fifidianana zao dia olona vitsy zay entan'ny motivation na ny ampimpony izy samirery hanao fifidianana no mahatonga an'izao miaraka amin'ny malagasy vitsy fitondra azo isaina amin'ny ratsan-tanana. Ry malagasy, mahita aho, mahatsapa aho fa mila mitandrina de mitandrina sika mba tsy hahatonga ohatra ratsy amin'ny Madagasikara eo anivon'ny afrikanina, mba tsy hahatonga ohatra Madagasikara eo anivon'ny sadeka. Efa anisan'ny firenena tena sahirana sy mahantra indrindra sadeka am'izao fotoana zao, Madagasikara eo anivon'ny sadeka am'izao fotoana zao. Koa mitandrema re fidio tsara zay olona tiatsika hitondra an'ity firenena ity.
raha tiana ho tafita hono ny laka ny tana avadio ahitana ny tevon-damosiny raha tiana ateza ny lamba etsoroana jereo ro ny teniny sao tsy mikitroka raha tiana hovanina izay ho filoham-pirenena fakafakao sao mpanomboka-mpanjakana milaza an'izany aminareo aho satria tahita firenena vanina te Madagasikara tsy atakalotsika vola ary tsy omentsika an'izaniza ny fitiava-tanindrazana tsy voavidin'izaniza misaotra betsaka ry voakana Antananarivo tamin'ny hetsika lehibe zay nampitolagaga an'izao tontolo zao misaotra betsaka ry voaka amin'ny Mahajanga zay nampatsiaro indray ny fiarahantsika ry voaka amin'ny Fianaratsoa ry Antsirabe ny Antsiranana ho avy kio ny any a Toliara ny any Toamasina misaotra betsaka koa andro vahoaka any amin'ny faritra sy ny distrika fantatro fa mihaino ny afatra dada ianareo fantatro fa mihaino tsara manaraka tsara fandehan-draharaha ianareo miampopotsika rehetra malagasy ty zao tsy matahotra fifidianana isika fa dia arao tsara ny toromarika Ravalomanana ary tsy hamadika novinanovinany Madagasikara na mivoaka malagasy aho hoy aminareo hoe fifidianana tsy mitovy amin'ny fifidianana rehetra izy ity fa fidianana atao amboletra ka samy mitandrina tsara maiza mifidy efa ao ny didy iny safidinao iny iny vato rotsakon iny fanapahan-kevitra ao iny zava-dehibe ao amin'ny firenentsika ny hoaviny ary indrindraindrindra ho andreo misalasala sy zay mbola tsy tapa-kevitra tonga avo miara-dia isika mba hanovantsika n'izao fitondrana mampijaly amin'ny vahoaka madinitsy zao ny vahoaka maro anisy zao tonga avo mandresy hoe aminareo ny afatra zay apetrako aminareo koa dia matoky aho mino aho fa andresika premier tour de vita misaotra ry voaka malagasy za matahotra mino fotsiny ihany momba antsika mandrakariva Andriamanitra ary ity atsika izy ary sika koa mahafantatra sy mahalala fa zava-dehibe ny adidy aman'andraikitra miandry antsika tsiraray aby n'izao fifidianana ho avy zao samy teman'Andriamanitra